ny fiainana. Koa ario ny fahalotoana sy ny lolompo rehetra, ary ekeo amin'ny fahalemem-panahy ny teny nambolena izay mahavonjy ny fanahinareo. Amen. Jakoba toko voalohany, andininy faha-21. Ario ny fahalotoana sy ny lolompo rehetra, hoy ny tenin'Andriamanitra. Ampianarin'ny Tompo ianao androany ry havana, hiala amin'ny fahalotoana sy ny lolompo rehetra. Ny lolompo, ny fo lentika, ny fahatezerana ao am-ponao ao. Tsy ahefanao ny sitrapon'Andriamanitra izany fa tsarovy ry havana. Hamono olona ianao raha vao ny lolompo sy ny fo lentika sy ny fahalotoana ny entinao miaina. Tsy ho vitanao ny hanatanteraka an'io asan'Andriamanitra nirahan'ny Tompo anao io. Vitanao amin'ny fihatsaram-belatsihy fotsiny sy ny endrika ivelany izany. Fa ny fiainam-panahinao dia potika. Fiainam-panahinao dia ho simba. Tsy hanam-piadanana anie ianao e, tsy hanam-pitsaharana ianao. Ahoana moa ny ahafahan'ny olona anankiray hoe mpanompon'Andriamanitra izy, hanao ny asan'Andriamanitra no nanirahan'Andriamanitra azy, kanefa izy mandeha amin'ny fahalotoana sy ny lolompo sy ny fo lentika? Tsia ry havana, mamita-tena ianao raha izany. Izao ny ampianarin'ny Tompo anao, ampianarin'i Jakoba anao, ekeo amin'ny fahalemem-panahy ny teny nambolena izay mahavonjy ny fanahinareo. Misy zavatra nambolena ao am-ponao ao. Io reva sakananao amin'ny hamafisam-po sy ny foletika io anie dia tahaka an'ireny vatolampy ambolena vary ireny ka tsy mety maniry e. Tsy mety mamaka mihitsy e. Tsarovy androany ry havana nambolen'Andriamanitra vary tsara ao am-ponao ao dia ny tenin'Andriamanitra. Tian'Andriamanitra hamoa be io. Rehefa vokatra be ao am-ponao io teny nambolena io dia izao. Sady mahavonjy ny fanahinao izany no mahavonjy ny olona hafa. Ny olana dia be dia be isika no manakana ny vary tsy haniry, manakana ny tenin'Andriamanitra tsy hamokatra ao am-pontsika, ny tenin'izao tontolo izao, ny tenin'olombelona navelantsika ho vokatra be eo, ny tenin'ny devoly, hany ka izany no mivoaka amin'ny vavantsika isan'andro isan'andro. Miverena amin'ny fitiavana voalohany ry havana. Raiso amin'ny fahalemem-panahy hoy ny lazain'i Jakoba. Ilaina amin'ny fahalemem-panahy, ilaina amin'ny fandeferana, ilaina ny fiekena fa diso mpanota mba hahatonga ny tenin'Andriamanitra hamboly ao am-ponao fa ny mpanamari-tena sy ny mpanandra-tena sy ny mihevitra ny tena ho izy ny tena masina ireny dia tsy mampaniry ny tenin'Andriamanitra ao am-po. Alaviro ary izany rehetra izany, alaviro ny fahalotoana, alaviro ny fo lentika, alaviro ny lolompo. Andriamanitra dia tsy mba to fo ry havana. Dia ampianarin'Andriamanitra anao koa izany. Aza mba to fo. Aza mba mora tofoka amin'ny zavatra. Fa andeha hihaino amin'ny fahalemem-panahy ny feo an'Andriamanitra mba haniry hamokatra be eo amin'ny fiainantsika izany, eo amin'ny ankohonantsika, eo amin'ny mpiara-belona amintsika. Amena.